hevitra no avinao ve ianao? azafady koa frera, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasome eo io. Tao nividianako fitaovana nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako. Tsy sarotra aby nitady fitaovana anjaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasome tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasome Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasome, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Ankafaliana hatrany tompoko lasy tompoko vavy no ravanantsika rehetra izay manaraka ny radio telenaka amin'ny atoandro ny alarobia 12 aogositra 2024 ity. Fotoana ny fampahalalam-baovao ko manasana ampanajana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity dia misy ny fanadidina nataon'ny mpanao gazety avy eto Mahajanga mahakasika ny famaizana ny seho ho an'ireo hazo palisandra izay teny amin'ny port ny Mahajanga. Hoarantsika ny fanazavana hoenty ny tompona andraikitra voalohany avy anivon'ny douane eto Mahajanga mahakasika n'izay famaizana ny seho izay. Ny rehetra tao amin'ny toerana nanagazana azy ny alina talata ifohony alarobia 15 volana aogositra tokony tamin'ny 2 ora maraina ny azo sarobidy palisandra miisa 730 tamin'ireo azo ny gazana tao amin'ny faditsirana ny Mahajanga. Azo navotana kosa ny 770 tamin'izy ireo. Taorina ny fahamaizana nanokatra fanadiadiana avy hatrany ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena. Marina nefa fa raha ny voalazana eo anivon'ny faditseranany dia efa tsy eo ambany fanaraha-masony izy ireo ankehitriny. Taorina ny nanambarany ministera ny serasera ny arahany tamin'ny ministera ny tontolo iainana fa isan'ireo azo ahafahana manamboatra ny rovan'ny Manjakamiadana ireo azo ny gazana teo anivon'ny faditserana ny Mahajanga ireo ankehitriny. Nesorina teo anivon'izy ireo araka izany ny fitantanany ka izao ny sia ny fahamaizana izao. Taoria ny fangalany fanjakana ireo azo ireo hoentina manao réhabilitation ny rova dia efa mivoaka tato amin'ny atao hoe zone Sodoany izay sahan'ny faditseranana ireo azo ireo. Taria amin'ny Eke Barican izay mbola agnatin'ny faritra ny port izy fa kosa somary ivelany toerana izay sahan'ny faditseranana, toerana izay voara-maso akaiky ny faditseranana. Tany zany sy olona azonay ary ireo azo ireo moa zany no antena tompona andraikitra dia na ino le renseignement dia voatery hidina tany fotony nijery azy dia eo amin'ny 730 ireo azonay ireo ary amin'ny anglakely misy azy eo amin'ny toerana izay voalaza Betsango. Talata alina angamba izy io larobia maraina angamba zegny no nahitana azy. Fa zay moa zany taty amin'ny zomany nahazo information zay vidina sur place. Raha ny information misy aty aminay officiellement zany 52 conteneurs izy jiaby 49 no navoaka tamin'izay fotoana zay hoentina anarenana anamboarana ny Manjakamiadana. 49 io zany dia mbola andalo tri izy io ary ireo may ireo zany dia isan'ny ambiny izay tsy nilenjareo tamin'ny anaovana zay asa zay. Marina fa ny ambin'ireo azo izay tsy nalefa any Antananarivo renivohitry Madagasikara anaovana fanamboarana ny rova Manjakamiadana dia tokony naverina eo anivon'ny faditseranana na napetraka eo anivon'ny bureau-paditry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Tsy izay nefa ny zava-misy ankehitriny ary mametraka ny AIA ho an'ny Besinimaro indrindra fa eo anivon'ny faditseranana ny zava-mitranga. Zay indrindra no tokony mbola irana fampadinika miaraka amin'ny tompona andraikitra amintsika amin'iteny zao satria tsy inona rehefa
tsy isany nandeha Tananarivo reo azy reo araka ny tokony izy na niveraka aty aminay na petraka tany amin'ny service no ivory satria tsy inona samy tokony andraiky tao zay resaka ama izy contentieux douanier tokony aty aminay mahazo azy tokony amin'ny ivory ka fahafantarako azy izy rehefa tsy anisany lelaina izy na izy niveraka aty aminay izy na niraisiny ho ivory an-tany na mitazona azy. Tsy fantatra loatra ny antony nahatonga ny afo fa nirehetra zay niasa tamin'io andro ny talata 5 ny volana aogositra io niezaka namono ny afo nandory reto azo sarobidy reto. Teto zany le namanay niasa tamin'ny fotoana zany namono anazy dia nianaky le mpiasa misambo zany nianaky an'izy ireo teo dia tsy maty izy ireo dia izay vao tonga pompeta aoriana. Misokatra arak'izany ny fanadihadiana mikasika ty famaizany azo sarobidy ity zay ambaran'ny rehetra mpanaraboavao fa mampiayay ihany nitrangan'ny famaizana. Misy ny milaza fa nininana tao izao fandorana izao ao kosa reo nanambara falozany tranga mbola mipetraka ho barengo arak'izany ny antony nahatonga ny afo. Anisan'ny tompon'andraikitra misahana ny port eto Mahajanga ihany koa ry zareo niovy ny APMF eto Mahajanga. Manoloana ny zavanseho iny nampiantso mpanao gazety ny talenam-paritry ny APMF eto Mahajanga ary nitondra ihany koa ny fanampanizavana makasika ny famaizana. Teo anaty amin'ny APMF dia rana misy zany fifanarana tany ambony tany hoe tsy maintsy anao rova dia mila hazo dia efa nandeha daholo négociation tany dia mety efa raitra amin'ny fampandinihana tany aiza ny toerana tsaratsara kokoa hazo efa bien trié vao miakatra aty Antananarivo dia izay hoe sao dia mba mahita toerana ny DG anay mihitsy no niteny hoe mba tedavy toerana anaovana triage. Raha ao amin'ny port be dia tsy mety satria port natao iasana. Zay no nahatonga anazy hoe hitahitanay tao amin'ny Kibarikan ary efa niconsultena ny société de manutention accro satria pourquoi moa consultena satria ny terrain zany hoe toerana eo anatin'ny ke dia terrain filazan'ireny dia ny société de manutention no ny APMF anjaikitra hiassurer an'izay. Raha ao amin'ny port be dia ny société de manutention ao daholo conteneur feno no mipetraka ao fa ninja maro ny attribuena ho an'ny société de manutention roa Semsas Komama ny Kebarikan ametsahana ny conteneur vide. Zay ny fanarahana amin'ny ao amin'ny Kebarikan. Noho izany misy ao ny vie sécurité ho an'ny Semsa mianjy ny conteneur vide an zareo. Ho an'ny Komama koa raha mana conteneur vide ao zareo. Fa momba ny hazo iny raha teo anaty any APMF dia juste famezana pody ihany famezana terrain anaovana triage ary rehefa vita ny triage dia ho an'ny tompon'anjaikitra no mitady ny sécurisation an'izany sy manao an'izany ary zay APMF ary dia fa ela dia tena ela no niteny hoe esorteo reo ambona hazonareo reo voazao esorteo reo ho an'izay nampitaina ny afatra fa mbola somary misy amina kely zao araka ny tenin zareo fa esorteo reo fa matoa zavatra tsy ilaina sanatsiavana tsy sanatsitsy mampitovy anazy amin'ny fako fa ohatrany reny natsenyreny ihany ny mpivarotra rehefa avy mivarotra ka manary faky ny ivelany eny dia na izy manarama olona manangona ny fakony na izy tompo mihitsy maka ny fakony dia mandora an'izany na mandeha amin'ny toerana zay anasiany fakony raha zay ny filazana azy sanatsy kory tsy mampitovy an'ilay hazo tsy lany maty tsara zay ny filazana azy amin'ny fako fa kosa tena ho an'ny tompon'anjaika zay tena concerné ny efa tokony ary obligation anazy ny anaran'izy io ary miassurer ny suite ny rehetrarehetra hatramin'ny farany ny momba anazy io. Na izahay no vita ny triage tsy nanaovana compte rendu tsy nitenenina hoe mbola zao ny procéduranay amin'ny zavatra ataonay na izao fa tonga dia hoe na zay ary tsy dia nahalala tsara hoe inona nahoany reto fa angamitsika mahalala tsara hoe raha toka ninjana zavatra taman'olona tokony tsy maintsy misy any ny compte rendu vita ny asa tompoko na zao tompoko zao ka noho izany rehetrarehetra zany ary efa maromaro ny mpiasa na APMF nandalo tao ny responsable concession sy manutention suivi concession sy manutention zao da kaikaiky efa mimbetsaka no ny teny hoe sory reo nampitaina fotsiny satria le olona tena tompony anjaika tsy tsatsa tao fa zay olona manodidiny teo raha mahita ny tompony anjaika dia mba teneno zareo analan'izy io azo natao ny nanao ny antsa telefona hoe zao fa tsy nisy zany zavatra zany ka noho ny sitiny nitsanga iny na izahay raha tena tsy nahalala hoe inona marina ny zavatra nitsanga fa feo avy Antananarivo vao tonga taty
nanona pita amin'ny fihaovana Antananarivo fa tsy fantatra hoe iza marina nitondra ny izy avy Antananarivo dia noho izany natonga an'izao firesahana aminareo zao. Ka efa enina ihany izy iny, Zoma Maratandro zay vao tena naheno. Rehefa naheno Zoma Maratandro mifampiresaka tamin'ny Recevera, mifampiresaka tamin'ny Semsa, dia eo moa zany mba hoe tsy fantako hoe ahoana ny tena zavatra mitsanga fa araka ny tenenina hoe tamin'ny terrain fanaovana triage zay. Fa kanto moa nisy ny vaovao avy Antananarivo dia tsy maintsy nanao rapport compte rendu ambava tamin'ny DGA ary niteneniko tamin'ny monsieur le DG hoe ampivory haingana dia haingana dia haingana ho fanamafisana amin'ny latsinainy hoe maka fepetra haingana dia haingana zay tompona anjaikitra izay eo voateny hoe esory haingana io na ataovy ao anatin'ny conteneur haingana dia tena haingana izy io fa mba tsy hampisy ny problème sanatsiavina. Satria raha nisy fotoana ary zao hoe zavatra tsy henonay zany zavatra zany fa inona ny zava-marina, tsy nisy ny compte rendu dia nisy an'izao na nisy an'izao. Ny tena moa zany tsy nalala hoe sanatsika nininana fenina ve tsy afaka hitena an'izay na hoe sanatsika hoe tsy fahalalana ny tokony atao. Ka marina ozy zany DG ampivorio haingana araisy ny fepetra ary asay vesorona haingana dia hainganao na misy ny sécurité an'izay olona tompona andraikitra. Ary efa vita ny fivoriana tamin'ny latsinainy maraina ary nomena deadline izy hoe vita ny fepetra takiny aminy androany alarobia hariva farafaratsiny ary efa nomena sosokevitra izy rehetra avy ny tokony ataonareo na rehetra avy ary hiantso anazy ary efa avy hoe aiza ho aiza nareo amin'izao. Hoajantsika ny mahakasika an'iny fa manoloana ny fepetra izay navoaka ny CRCO Farozoboeny Omaly nanambara ny tompon'andraikitra avy anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga fa misy ny fanalefahana ny fepetra mikasika ny fitaterana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. No mafisina tao anatin'izay kosa fa andraisana fepetra avy hatrany ary hosazina ireo tsy manaraka ny fepetra napetraka rehetra makasika ny ora ahafahan'ireo fitaovam-pitaterana miasa eto amintsika. Fanampanizavana. No alefana ny fepetra sy ny fanapahan-kevitra noraisiny CRCO Farozoboeny miaraka amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga makasika ny ora ahafahan'ireo fitaovam-pitaterana miasa eto Mahajanga. Tsy maintsy mijanona hatramin'ny 5:00 ny bus sy ny bajaj rehetra raha ny voalaza ao anatin'ny fanapahan-kevitra. Tsy anaiky ny fandekan-dalàna ny tompon'andraikitra avy anivon'ny commune ary andraisana fepetra avy hatrany ireo minia tsy manaraka ny lalàna izay napetraka. Tsy manao tsinitsinina ny fahasahiranantsika izahay. Raha mahalala ary mahakasika ny rehetra ny fahasahiranana. Kanefa dia voatery tsy maintsy ny raisina ireny fepetra ireny. Ary noho ny fahatsapana ny fahasahiranantsika dia somary na mahana kely izy mba ahafahantsika mifampitsimbona. Na izany na tsy izany ny zavatra tena nahitana fahombiazana dia ny hoe ny fiboatsika. Dia izay no nahatonga ilay fepetra mbola nitazomina. Kanefa noho ny fahasahiranantsika dia niraisina zany ireny fepetra ireny. Niraisina mba ahafahantsika miaina tsy aina be ka manahoana fa mba mivahakely izy ka ny zavatra tsikaritra zany dia izao. Ohatra ny falitsika ny metsina n'ilay mpitondra. Ohatra ny falitsika hitsikera n'ilay fanapahan-kevitra ny raisina. Dia tadio re tompoko fa ho fitsimbinana antsika sy ny fahasalamantsika ho fiarovana antsika satria izay ilay adidin'ny mpitondra. Saingy tsapa fa tsy mahatsiaro tena amin'ilay fiarovan-tena itsika fa noho ny tahotra dia rehefa mahita polisy na zandarma vao apetaka ilay arosora. Fa raha ny marina na misy polisy na tsisy polisy anaovy ny fiarovan-tena ho anao naiza misy anao. Ireo faritra rehetra voalaza teo mbola mikatona zany dia no heverina hoe ho fitandrovana an'izay fahasalamantsika izay mbola nitazomana an'ilay fotoana fikatonana. Ka noho ny fitsimbinana antsika amin'ny fitaterana koa dia nakisaka ho amin'ny 5 ny fijanonan'ny fiara fitateram-bahoaka. Aorinan'io kosa dia hoentitra ireo mpitandro filaminana satria ny zavatra hita rehefa najanona eo amin'ny ray ny asa, amin'ny 3 ny fivezivezena ho an'ny fitateram-bahoaka, amin'ny 5 ny zalava manatitra tômôbilina. Ka tsy ho ekena ilay hoe raha amin'ny 5 ny farana dia mbola hiasa ianao jusqu'à amin'ny 7 fa ho enjakenjana ary malalaka be ao amin'ny lavore ao zany ampidirana ny forera
raha tsy maintsy voatery anao an'izay. Faraka ny voalaza teo a dia misy zany a ireo fepetra hoe maka laissez-passer na maka fahazon-dalana manokana, na raha misy ordonnance ka andeha hividy fanafody a, dia izay ihany zany a no mahazo alalana. Ka ny fahaizantsika mitandrina an'ireo a no manampy antsika mba hifehezana ny atao hoe ny fitombon'ny aretina zany mba tsy hahazo antsika rehetra. Ka dia manentana zany mba hanaraka an'ilay fepetra indray tsika atao anatin'ny 5-10 andro, satria mihatra manomboka androany ireo fepetra rehetra izay voalaza teo ireo a, raha voalefanareo a amin'ny fahitalavitra sy ny radio zany. Ka dia manamafy fotsiny fanentanana antsika rehetra hoe aleo mba miafy kely tsika, fa ho hita eo rehefa afaka 5-10 andro hoe ahoana indray ny anaovana azy. Tokony hitandrina hatrany ny tsirairay amin'ny fiarovan-tena ataony mba hialana amin'ny fiparitany aretina coronavirus ary ny fanentanana noenty ny tompona andraikitra. Mialohany anivizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao misy ireo filazana maro samihafa izay voaray teto amin'ny RTN tamin'ity atoandro ity. John toko faraka 12 andininy 15 ka hatramin'ny 19 ka hoy Jesosy, izany no fananganana ny maty sy ny fiainany, izay maneho finoana ahy na dia maty aza dia mbola velona indray, ary izay rehetra velona ka maneho finoana ahy dia tsy ho faty mihitsy. Mino an'izany ve ianao? Amin'ny finoana fitsanganantena amin'ny maty no ilazana amintsika fa Andriamatoa Randriambahiny Adrien Jean-Baptiste di Papandor dia nodimandrina ny talata fa 12 ny volana aogositra tamin'ny 12 ora alina rehefa nivahiny 80 taona teto an-tany. Ny manao ny filazana ny vadiny Raveloarisoa Mariette Christine, ny zanany Randriambahiny Adoré any Frantsa, Randriambahiny Adonis mivady, ny ray tampo aminy Marie Adeline mivady any Mayotte, Chantal mianakavy, Elvis mivady, Eveline mivady, Marie Alice mianakavy, Sylvia mivady, Bertrand mivady, Bertin mivady, ary ireo zafiny rehetra. Ny razana dia iandrasana ao an-tranony ao Ambomandamina eo amin'ny terminisy ny linina 8 taloha, ary ny fandevenana dia tanterahana rapitso alakamisy 17 ny volana aogositra 2024. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompo. Tesalonianina voalohany andininy 15 ka hatramin'ny 17. Misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesoa ho anareo. Izahay zanaka navelany raha tompokilahy Ranevson Edouard, Ranevson Ernavalona, Ranevson Mam Patrick, Ranevson Nour Saloy, Ranevson Jean-Michel sy ny zafiny dia manolotra fisaorana mitafotafo ho antsika rehetra tonga ny dodododo nanotrona anay tamin'ny fahalasany papanay. Ranevson Edouard dia manolotra fisaorana ho an'ny fiangonana FLM Mavoky Sud, fikambanana Praivodrindrina Mavoky Sud, ponina Mavoky Sud rehetra, ny fikambanana Mahajamba Miray, zanaky Mahajamba rehetra, ny PNJ Mazava Miray, ny tafika malagasy, ny namana sy tapaka rehetra zay tsy voatanisa noho ny afenondrano be loatra. Andriamanitra sy ny fiadanana ne amaly fitia anareo rehetra tonga namonjy anay. Misaotra tompo. Ny zanaka sy ny fianakaviany tompoko vavy Razafindravelo Florence dia maneho fisaorana mitafotafo aminareo rehetra zay tonga ny dodododo nankahiranay tamin'ny fahalasany reny malalanay. Isoarana manokany ianareo ponina tsara mandroso ambony sy ambany. Député Nicolas sy ny miaramila lanampy tamin'ny fikarakarana ny razana. Tsara levenana ny maty. Andriamanitra manankarepasoavana ne amaly ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Canal Plus
manomboka ny alakamisy fahatelo amby folo ny volana aogositra 2024 ny Canal Plus ao amin'ny Score sy ao akaikin'ny Librairie de Madagascar Majunga B dia mampafantatra antsika mpanjifa fa ny ora fisokafan'ny botika mandritra ity amin'ny anara-pahasalamana ity dia manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 3 ora hariva. Tsy mihidy ny atoandro, tsy misokatra kosa ny botika ny alahady. Misaotra tompoko. À partir du 13 août 2020, durant l'état d'urgence sanitaire, les boutiques Canal Plus dans l'enceinte de Score et à côté de la librairie de Madagascar Majunga B feront une heure continue du lundi au samedi de 8h à 15h. Canal Plus vous remercie. Oui patron. Mba andana kely atao vasatsika reto a. Simon, fera, loko, fa za mbola sakafo maraina. De mandana kely vidéo amin'ny kankeriso io jerevantsika ny fomba fiasandreo. Eny tompoko. Za andeha ry vetivety zany e. Efa tonga ny entana patron. Sahady ve? Eny tompoko. Salama tompoko. Allô? Avy aty amin'ny kankerisoa ihany miantso. Voray ve le entana? Ya, efa tonga ato ka. Ahoana ny fahitanao ny service-nay, mahafa-po anao ve? Tena rapide be. Misaotra anao ary. Andao jerentsika hoe. Avec Kankerisu, la qualité et livraison des services est rapide. Babe. Ny vaovao avy anivon'ny préfecture-ny Mahajanga kosa indray tapitra androany ny fanaterana ny lisitra avy anivon'ny fokontany 4 eto Mahajanga ho an'ireo mponina izay sitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana. Na mafisy ny tompon'andraikitra tao anatin'izany fa tsy tafiditra ao anatin'ny lisitra izay naterina io ho an'ireo rehetra izay vao nanamboatra ny karnem-pokotany. Willy Ranomenjanary. Ny farana androany alarobia 12 ny volana aogositra tamin'ny 12 ora atoandro teo ny fepotona anaterany ireo lehibe ny fokotany ao anatin'ny fokotany 4 eto Mahajanga ny lisitrin'ireo olona manana ny karnem-pokotany. Efa nalefa mialoha ateny amin'ny ministera misahana ny fandraisana ny antotanisa ho an'ny mponina eny anivon'ny fokotany ny antotanisa ho an'ny fokotany ny antany malandy manokana izay nanaovanay fanadiadiana dia olona 794 alina no tafiditra ao anatin'ny lisitra manana ny karnem-pokotany. Nanazava mikasika izany ny lehiben'ny fokotany ny antany malandy. Fa zay ato zao io magnenjiky manao listin'olo efa manana carnet hoentiny izaragna vatitsinjo lazainy filohampirenena io. Misy olo mane mipetraka ato antany malandy nandritra amin'ny 10 taogno tsary nanao carnet vonaregny fizaragna zao izy voniazakazaka manao carnet zay ny olana ary misy la miasa niarahagna tany nivory tany amin'ny commune tany amin'ny Mahabibo tany niarahagna tamin'ny somotegna-panjakana teto Mahajanga ataovanareo listy tsy azo atao amin'ny masiny fa zay olo rehetra nanana carnet agnatin'ny vodibokinareo ao adikaonareo malaky 8178 nisan'ny tokatrano enjegny soratagna tagnana sarotsatro izy fa nefa nohony didy
amandraikitra tsy maintsy ezahy nanomboky tamin'ny samedi teo ary miafara niany am'roambin'ny folo fa tokony fahadiandika zany amin'ny fokontany zay miafara eo am-polo sasy manamboatra mangala olo manao carnet zay fa tsy possible olo vanao carnet zao io tafiditra amin'ny liste io satria le raha fa voasoratra fa legny manao carnet dia tsy maintsy resinay foanany io asa io andraikitra tsy maintsy manao carnet ny tsirairay noraketina antsoratra avokoa natao soratanana ny lisitrin'ire olona rehetra eny anivon'ny fokotany enina amin'ny roapolo eto Mahajanga ka naterina eny amin'ny tompon'andraikitra amin'ny prefektora ny Mahajanga ka tamin'ny 12 ora atoandro teo no fepotona farany nafahana nandatitra izany. Vaovao venivony BMS eto Mahajanga nanambara ny tompon'andraikitra fa tsy maintsy toizana ny famindrana fanafody atao amin'ireo fitaovam-pitateram-bahoaka eto Mahajanga toy ny bus, bajaj ary ny posiposy. Nambarany tao anatin'izay ihany koa fa tsy tokony ho hisy ny sehatrafa izay anao ny famindrana fanafody io raha tsy ny BMS irery ihany ho an'ireo fitaovam-pitaterana miasa ato anatin'ny tanànany Mahajanga. Fanampanazavana. Ny BMS irery ihany ny tompon'andraikitra voalohany afaka manao famindrana fanafody amin'ireo fitaovam-pitaterana rehetra eto Mahajanga toy ny bus, bajaj, taxi ary ny posiposy. Ankoatr'izay dia misy sehatra tsy miankina iray miara-miasa amin'izy ireo manao ny famindrana fanafody amin'ireo fiara mpitondra entana toy ny fourgon, fiara fitateram-bahoaka eny amin'ny zotra régional ary ny camion. Ny aty amin'ny BMS zany dia tiako mariana eto fa ny bajaj rehetrarehetra sy ny bus dia aty amin'ny BMS no manao ny désinfection. Zay zany no ny fanarahana sy fandaminana natao tamin'ny alalana TT ny commune urbaine ny Mahajanga ary ny CRCO amin'ny alalan'ny PCI zany hoe zay commission anankiray tantanany BMS ao anatin'ity CRCO ity. Zay zany tiako mariana eto hoe aty amin'ny BMS daholy no tokony anaovana ny bajaj. Manomboka zao za miteny zao zany dia tokony aty no anaovana ny désinfection ny bajaj manomboka zao ary ny bus ihany koa. Zay mandritry ny 12 ora zany hoe 3 andro no faharetany io désinfection zay atao eto amintsika io mandra-pavitany ity 12 andro manaraka ty indray. Misy ny mpiara-nombonantoka zany hoe tsy miankina zay le lazaiko teo, tsy miankina izy io ary ny tsy miankina zany dia manao ny fourgon zay miditra any amin'ny barazy manao ny régional rehetrarehetra ary manao ny camion. Zay zany no tokony ataony ireny tsy miankina ireny averiko ety ihany. Ny bajaj sy ny bus dia aty amin'ny BMS. Mbola miampy koa raha araka ny lamina napetraka tamin'ny fepetra farany teo dia ny posiposy zany dia tokony aty amin'ny BMS koa no anaovana ny désinfection na posy zay eo amin'ny 200 ariary no payeny ireo posy ireo isaka ny 3 andro. Zay zany fandaminana vaovao ihany koa. Fepetra tsy maintsy arahana ireo fitaovam-pitaterana voalaza teo ireo ny famindrana fanafody araka ny nambara ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny BMS eto Mahajanga. Tsy maintsy manana taratasy fanamarena izany avokoa ireo fitaovam-pitaterana rehetra ireo. Vaovao makasika ny varotra kosa indray nahitam-pianana ny vidin'ireo entana fampiasa ao anatin'ny tokantrano nanomboka nidirana tao anatin'ity famena ara-pahasalamana ity. Misy ny fanadidina nataony mpanao gazety nijery ireo toeram-pivarotana lehibe izay mivarotra ny entana ao anatin'ny tokantrano toy ny fahitalavitra sy ny hafa ireny. Teo no nahitana fa nidina ny vidin'entana raha ny fanazavana no entiny tompon'andraikitra izay mivarotra nyreny entana ireny. Hoarantsika ny fanampanazavana. Ny ena hatramin'ny 30 isanjato
ny vidiny ireo entana eny amin'ny toeram-pivarotana vaventy eto atapy-tanàna ny Mahajanga nanomboka ny volana jiona lasa teo iny hatramin'izao. Raha ny vidina écran plat iray ohatra raha 10 metsy ariary ny vidiny teo aloha lasa 4 ariary izany amin'izao fotoana izao. Nitondra fanazavana mikasika izany ny mpivarotra ao anatin'ny tranombarotra iray izay nitsidianay. Raha mahita zany zavatra mandalo eto amin'ny firenena dia misy fialam-vidiny be zany entana aminay zany ohatra zany ty télé ty taloha vidin'izy ty taloha mandeha 3 millions 300 dia nidina be izy lasa 2 millions 150 000 francs zany fo. Izy rehetrarehetra ny nidina ka tena nidina be ana mandeha ana amin'ny 30% le vidinan'le entana ato aminay. Angy madesien zay fa napidina entana be zany. Inona ny mety antony nampidinanareo? Antony napidina entana aminay zany amin'ny toe-javatra mandeha eto amin'ny firenena sy amin'ny fiaina zany dia nidina be zany le entana taminay. Saika ireo entana rehetra ao anatin'ny ireo tranombarotra vaventy no nahitana io fidinana io raha ny fanazavana voaray. Tafiditra ao anatin'ny lamina ara-pahasalamana no ny fahasahiranan'ny vahoaka sy ny tsy fandehanan'ny tsena no nahatonga ny fanapahan-kevitra raha ny fanazavana hatrany. Mialoha ny anoizantsika ny fampalalam-baovao dia averina amintsika ireo filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity. John toko faraka ambin'ny folo andininy fadimy amby-roapolo ka hatramin'ny fahenina amby-roapolo ka hoy Jesosy izany no fananganana ny maty sy ny fiainany izay maneho finoana ahy na dia maty aza dia mbola velona indray ary zay rehetra velona ka maneho finoana ahy dia tsy ho faty mihitsy. Mino an'izany ve ianao? Amin'ny finoana fitsanganantena amin'ny maty no ilazana amintsika fa Andriamatoa Randriambahiny Adrien Jean-Baptiste di Papandor dia nodimandrina ny talata fa 2 ny volana aogostra tamin'ny 12 ora alina rehefa nivahiny 80 taona teto an-tany. Ny manao ny filazana ny vadiny Raveloarisoa Mariette Christine, ny zanany Randriambahiny Adoré any Frantsa, Randriambahiny Adonis mivady, ny ray tampo aminy Marie Adeline mivady any Mayotte, Chantal mianakavy, Elvis mivady, Eveline mivady, Marie Alice mianakavy, Sylvia mivady, Bertrand mivady, Bertin mivady ary ireo zafiny rehetra. Ny razana dia iandrasana ao an-tranony ao Ambomandamina eo amin'ny terminisy ny linina 8 taloha ary ny fandevenana dia tanterahana rapitso alakamisy fa 17 ny volana aogostra 2024. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompo. Tesalonianina voalohany andininy fahadimy ka hatramin'ny 7. Misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesoa ho anareo. Izahay zanaka navelany Ratokolahy Ranevson Edouard, Ranevson Ernavalona, Ranevson Mam Patrick, Ranevson Nour Saloy, Ranevson Jean-Michel sy ny zafiny dia manolotra fisaorana mitafotafo ho antsika rehetra tonga ny dodododo nanotrona tamin'ny fahalasany papanay. Ranevson Edouard dia manolotra fisaorana ho an'ny fiangonana FLM Mavoky Sud, fikambanana Praivodrindrina Mavoky Sud, ponina Mavoky Sud rehetra, ny fikambanana Mahajamba Miray, zanaky Mahajamba rehetra, ny PNJ Mazava Miray, ny tafika malagasy, ny namana sy tapaka rehetra zay tsy voatanisa noho ny afenondrano be loatra. Andriamanitra sy ny fiadanana ne amaly fitia anareo rehetra tonga namonjy anay. Misaotra tompo. Ny zanaka sy ny fianakaviany tompoko vavy Razafindravelo Florence dia maneho fisaorana mitafotafo aminareo rehetra zay tonga ny dodododo nankahiranay tamin'ny fahalasany reny malalanay. Isoarana manokany ianareo ponina tsara mandroso ambony sy ambany. Député Nicolas
sy ny miaramila lanampy tamin'ny fikarakarana ny razana tsara levenana ny maty andriamanitra manankarepahasoavana ane amaly ianareo rehetra misaotra tompoko. Canal Plus manomboka ny alakamisy fahatelo amby folo ny volana aogositra 2024 ny Canal Plus ao amin'ny Score sy ao akaikin'ny librairie de Madagascar Majunga be dia mampafantatra antsika mpanjifa fa ny ora fisokafan'ny botika mandritra ity amin'ny anara-pahasalamana ity dia manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 3 ora hariva, tsy mihidy ny atoandro, tsy misokatra kosa ny botika ny alahady. Misaotra tompoko. À partir du 13 août 2020, durant l'état d'urgence sanitaire, les boutiques Canal Plus dans l'enceinte de Score et à côté de la librairie de Madagascar Majunga B feront une heure continue du lundi au samedi de 8h à 15h. Canal Plus vous remercie. Babe. Chérie, efa tokony hanao lokony trano amin'izay tsika jereo rehefa tena ratsy mihitsy le trano. Sa ahoana? Eo marina mihitsy zany fa aizantsika hijery loko amin'ny Fibasom misy tsara mahany. Na ohatsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasy hafahany jiaby reo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako Zahay koa manana machine professionnel afaka manamboatra loko zay tadiavinareo. Zany za manana loko tiako. Vitanareo ty? Eo ndao fa ataotsika. Tena tafavoaka mihitsy ok. Raha mikomandy zay zany zao tsy afaka herinandro na tapa-bolana vao vita. Firy mikomandanareo rehefa aveo ihany dia vita. Rehefa aveo ihany dia vita tonga dia ataovy 50 bidon. Vita loko tsara tranontsika chérie. Merci. Corona miatratsaingy aloha dady loko amin'izay tianao ianao vita haingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Ho any amin'ny distrika ny Soalala tsika amin'ity vaovao manaraka ity. Isan'ny mpanao gazety nameta iraka tany an-toerana Willy Ranomenjanary andro vitsivitsy lasa izay. Ary ao anatin'izay no hitaterana ny vaovao avy any amin'ny distrika ny Soalala iny. Misy ny fitetezana fokontany nataon'ny solombavamboaka voafidy tany an-toerana tao anatin'ny andro maromaro. Tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Idy ho an'ny mpino silamo ny fitsidiana nataon'ity solombavamboaka voafidy tany Soalala ity. Ary tamin'izay indrindra no nanoloran'ny fanomezana ho an'ireo mponina isaky ny fokontany. Hoarantsika ny fanampanazavana. Omby 7 ano ny vonoana tao anatin'ny distrika ny Soalala nozaraina amin'ireo fokontany 750 eny an-toerana. Tafiditra tao anatin'ny Idy ny fizarana ireo omby ireo sy fiaraha-mifaly ho an'ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafidy tao an-toerana député naina. Nizaraina isa tokatrano ny enanomby ary samy nahazo ny anjarany avokoa ny isa tokatrano tao amin'ny distriky. Tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ho an'ny lamina ara-pahasalamana isika amin'izao fotoana izao ka naterina isan-trano ny enanomby ho an'ny mponina ao anatin'ny distriky. Zany hoe Idy Mombaraka miaraba ny mpino silamo rehetra eran'izao tontolo izao indrindra eto Soalala zay tsika miteny izao indrindra ny eo amin'ny faritany Mahajanga. Androany zava-dehibe satria voalohany tamin'ny tantaran'ny Soalala nahazo omby 720 omby. Ny eto tapin-tanàna Soalala fotsiny 420 zay mbola tsy nisy an'izany. Zava-dehibe satria tafiditra amin'ny sosialim-bahoaka izy io. Fiaraha-miasa avy amin'izareo Tirika sy avy amin'ny Malala-tanana, avy any a Maurice, avy any à La Réunion sy avy any a Inde.
iezana izy io ahazo daholo ny mpino silamo na tsy mpino silamo eto an-tampon-tanàna Soalala. Tahaka izay koa zay tsara nisy dia ahazo an-dranomavo nahazo folo mahery nahazo an-tsakomileka sy fokotany rehetra ato amin'ny district Soalala dia presque nahazo an'izany omby zany avokoa. Zava-dehibe zany satria nidina ty mihitsy solombavam-bahoaka nijery nandrindra azadino fa sakafo ny omby dia azoko atao hoe namaly ny filanimponina amin'izao confinement famehana ara-pahasalamana zao dia isaoranareo mpiara-monina ary mbola beiben' zao atao amin'ny taona manaraka. Hatramin'izay tsy mbola nisy ny solombavam-bahoaka nizara hena tahaka ny nataony solombavam-bahoaka voafidy ao an-toerana izay mitondra amin'izao fotoana izao. Nisy ihany koa ny fanomezana ny tohana ara-tsakafo ho an'ireo be antitra ao anatin'ny distrika ny Soalala izay natolotry ny solombavam-bahoaka sy ny ramatovadiny. Amena fisaorana bevata be monsieur le député nanome fagnampiana amin'ny elo amin'ny tampihavanana amin'izao hita izao misaotra betsaka. Ty zany député valiko ny député valiko madame be hoana misaotra fa nahazo kabaka. Misaotra amin'ny député nanday voandalana omby eto Soalala dia nanome be nanay eto silamo malagasy Soalala dia faly maraba zahay vahoaka Soalala dia amin'ny fetiny zao misaotra betsaka. Faly zay satria ohatrany tsy nampoizina ilay surprise taminay dia faly koa satria tsy nanavokavaka isanany eo any rehetrarehetra. Tsy nisy akoho io nanomena sakafo akoho io misaotra anazy nanome voninahitra anay iray aman-dreny. Tanjona ho an'ny solombavam-bahoaka ny mba ho distrika asanga ny distrika ny Soalala. Efa misy ny fotodrafitrasa izay natsangana amin'izao fotoana izao atoy ny fanamboarana ny lalana 2 kilometatra tafiditra ao anatin'ny tampo-tanàna. Eo ihany koa ny famerenana ny fotodrafitrasa atoy ny port ao an-toerana izay simba tao anatin'ny 15 taona mahery. Mazava tanteraka ny distrika ny Soalala amin'izao fotoana izao jiro izay natolotry ny solombavam-bahoaka voafidy tao an-toerana. Mbola maro ireo fotodrafitrasa atao ao anatin'ny distrika ny Soalala sy ireo fokotany 7-20. Zay makasika an'iny fa anio amin'ny 7 ora sasany alina no arantsika eto amin'ny radio telenakay ny fandarana atrika. Isan'ny hovahiny ao anatin'izany ny commissaire principal de la police commissaire Ramarazoky Didier. Izy no tompon'andraikitra voalohany misana ny fibaikona ny police municipaly eto Mahajanga. Ho arantsika ny fampifantarana an'izay. Hovahiny fandarana atrika ny alarobia 12 aogositra ho avy izao ny commissaire principal Ramarazoky Didier lehibe ny police municipaly eto amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Azadino ary eto amin'ny RTN Mahajanga manomboka amin'ny 7 ora sasany alina. Averina amintsika ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio telenakay. John toko faraka ambin'ny folo andininy 5 ka hatramin'ny 9 ka hoy Jesosy izao no fananganana ny maty sy ny fiainany izay maneho finoana ahy na dia maty aza dia mbola velona indray ary zay rehetra velona ka maneho finoana ahy dia tsy ho faty mihitsy. Mino an'izany ve ianao? Amin'ny finoana fitsanganantena amin'ny maty no ilazana amintsika fa Andriamatoa Randriambahiny Adrien Jean-Baptiste di Papandor dia nodimandriny ny talata 1 ny volana Aogositra tamin'ny 12 ora alina rehefa nivahiny 80 taona teto an-tany. Ny manao ny filazana ny vadiny Raveloarisoa Mariette Christine, ny zanany Randriambahiny Adoré any Frantsa, Randriambahiny Adonis mivady, ny ray tampo aminy Marie Adeline mivady any Mayotte, Chantal mianakavy, Elvis mivady, Eveline mivady, Marie Alice mianakavy, Sylvia mivady, Bertrand mivady, Bertin mivady, ary ireo zafiny rehetra
ny razana dia iandrasana ao an-tranony ao Ambomandamina eo amin'ny terminisy ny linina 8 taloha ary ny fandevenana dia tanterahana rapitso alakamisy fa 17 ny volana aogositra 2024 ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra misaotra tompo. Tesalonianina voalohany 1:5 ka hatramin'ny 7:10 misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesoa ho anareo. Izahay zanaka navelany Ratopoklahy, Ranevson Edouard, Ranevson Ernavalona, Ranevson Mam Patrick, Ranevson Nour Saloy, Ranevson Jean-Michel sy ny zafiny dia manolotra fisaorana mitafotafo ho antsika rehetra tonga ny dodododo nanotrona tamin'ny fahalasany papanay. Ranevson Edouard dia manolotra fisaorana ho an'ny fiangonana FLM Mavoky Sud, fikambanana Praivodrindrina Mavoky Sud, ponina Mavoky Sud rehetra, ny fikambanana Mahajamba Miray, zanaky Mahajamba rehetra, ny PNJ Mazava Miray, ny tafika malagasy, ny namana sy tapaka rehetra zay tsy voatanisa noho ny afenondrano be loatra. Andriamanitra sy ny fiadanana ne amaly fitia anareo rehetra tonga namonjy anay. Misaotra tompo. Ny zanaka sy ny fianakavian'ny tompoko vavy Razafindravelo Florence dia maneho fisaorana mitafotafo aminareo rehetra zay tonga ny dodododo nankahiranay tamin'ny fahalasany reny malalanay. Isoarana manokany ianareo ponina tsara mandroso ambony sy ambany. Député Nicolas sy ny miaramila lanampy tamin'ny fikarakarana ny razana. Tsara levenana ny maty. Andriamanitra manankarepasoavana ne amaly ianareo rehetra. Misaotra tompoko. Canal Plus manomboka ny alakamisy fahatelo amby folo ny volana aogositra 2024 ny Canal Plus ao amin'ny Score sy ao akaikin'ny librairie de Madagascar Majunga be dia mampafantatra antsika mpanjifa fa ny ora fisokafan'ny botika mandritra ity amin'ny anara-pahasalamana ity dia manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 3 ora hariva. Tsy mihidy ny atoandro, tsy misokatra kosa ny botika ny alahady. Misaotra tompoko. À partir du 13 août 2020, durant l'état d'urgence sanitaire, les boutiques Canal Plus dans l'enceinte de Score et à côté de la librairie de Madagascar Majunga B feront une heure continue du lundi au samedi de 8h à 15h. Canal Plus vous remercie. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa indray misy ny vaovao izay efa mely maneran-tany mahakasika ny fanambarana nataon'ny fitondrana Rosiana izay taritin'ny filoham-pirenena Vladimir Poutine fa izy ireo isan'ny firenena voalohany nahita ny vaksiny fanefitra ny aretina coronavirus. Efa nisy ny fanandramana natao ka ny zanaka vavy ny filoham-pirenena ihany no anisany nanaovana ny fanandramana voalohany an'izany vaksiny izany. Ho aparitaka tsy ho ela amin'ny fiandohan'ny taona 2024 ity vaksiny fanefitra ny coronavirus ity. Hoarantsika. Alors que la course au vaccin s'intensifie à travers le monde, Moscou crie victoire. Ce mardi, Vladimir Poutine a affirmé que la Russie avait validé le tout premier vaccin contre le Covid-19. Voalohany amin'ny tantaran'izao tontolo izao ny fanambarana nataon'ny filoha Rosiana Vladimir Poutine fa izy ireo nahita ny vaksiny fanefitra ny coronavirus voalohany. Ahitana hery fiarovana amin'ny vaksiny io ary maharitra ny fiasany. Ny zanaka vavy n'ity filoham-pirenena Rosiana ity isany nanaovana voalohany vaksiny io ary nambarany fa ahitana fahombiazana izany. Efa mandeha ny famokarana vaksiny any amin'ny firenena Rosiana. Mahatratra hatrany amin'ny 1 miliara mahery ireo famandriana efa voaray. Ho aparitaka amin'ny firenena 5 ny famokarana ity vaksiny ity raha ny fanambarana ny aingana avy any Rosia hatrany. Isan'ny mbola tsy manaiky ary tsy mankatoa
ny fisiany vaksiny fanefitry ny aretina coronavirus io ny frantsay ho hita ariparitaka manomboka amin'ny taona 2020 zao ny vaksiny raha ny fanambarana ny aingana avy any Rosia hatrany. Mialohan'ny sarantsika dia tsara hatrany ny hanomezana antsika ny fandaram-potoana eo amin'ny mpankafy baolina kitra ao anatin'ny Ligue des Champions no resantsika eto. Anio alina misy ny lalao eo amin'ny ampefadalan' izany Ligue des Champions izany ka ifanandrina amin'izany ny Atlanta sy ny Paris Saint-Germain ary raha mpitso kosa dia iona ny Leipzig sy ny Atletico Madrid ary ny zoma ho avy izao ny Barcelone andray ny Bayern de Munich, ny sabotsy Manchester City andray ny Lyon. Ireo no lalao tafiditra ao anatin'ny ampefadalan'ny Ligue des Champions amin'ity taom-pilalaovana ity. Raha ny fantatra araka ny fandaram-potoana hatrany dia anomboka amin'ny talata ho avy izao ny lalao manasa-dalana na ny demi-finale ho an'ny Ligue des Champions. Dia izay ihany koa no ametrahana ny veloma amintsika rehetra izay naharitra hatramin'ny farany nanaraka ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio Telenakay. Kasitrahana antsika rehetra tomboky lahy sy tomboky vavy, veloma tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frère, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasom eo io, tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko, vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako, sarotra aby nitady fitaovana ilaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasom tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majunga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.